Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ankafaliana trano no iarabanantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny tv.com sy ny radio.com le cœur et la voix de Madagascar. Anisan'ny hery lehibe misana ny ady atao amin'ny fiparehan'ny solika andranomasina ny OLAP. Izany hoe ny sampandraraha misahana ny fiadiana amin'ny fiparehan'ny solika eny andranomasina. Izany hoe miady amin'ny hoe mare noira ireny izany raha misy accident sambo na ohatra izany. Ny OLAP moa izany dia manazava ny hoe impactan'ny fiparehan'ny solika eny andranomasina amin'ny environnement izany amin'ny écologie. Izany hoe misy izany le micro-organisme, le phytoplankton izay manao ny fitosantaizy koa, tsy hoe ny ala rery izany, tsy ny ala rery fa misy koa izany eny andranomasina. 70% ny surface-ny globe terrestre nefa dia ranomasina avokoa, ary eo izany le micro-organisme atao hoe phytoplankton ireo izay micontribue beaucoup amin'ny captagena gaz carbonika ary manao émanation ana oxygène mireduire an'le effet de serre mahatonga an'le réchauffement climatique. Ny OLAP moa izany dia organisme miady amin'ny fiparehan'ny solika, manana materiela be dia be izany izy any amin'ny faritra ohatra ny hoe Antsiranana, Nosy Be, Sainte Marie, Thomasina, Tuléara, Manakara, Maintirano. Any amin'ireo misy an'ireo seranatsambo goavana koa izany dia misy ny materiellan'ny OLAP rehetra. Ny OLAP dia manao fanazaran-tena isan-taona iomanana amin'izay ady atao amin'ny fiparehan'ny solika izay. Hatramin'izay nisianareo izay teo amin'ny firy teo izany efa intervention nataon'ny OLAP raha ho an'ny fadranomasin'ny Madagasikara? Efa maro be. OLAP moa izany ny décret de création tamin'ny 2004 ary hitantsika eto moa izany be dia be ny efa intervention efa nataon'ny OLAP. Ohatra hoe tany ataloany ary tamin'ny 2000 misy fiparehana solika izany teo amin'ny porin'ny taolany ary dia nanao intervention tany ny OLAP. Misy koa izany le bateau sprinta tany taolany ary échoué tamin'ny 2004. Ny tena problème tamin'io izany dia misy substance chimique atao saika hoe niparitaka izany fa nisan'ny intervention ny OLAP izany dia vita izany hoe ny evitena an'izay pollution marine izay. Misy ny ohatra hoe voangana izao tany Moramanga misy camion citerne, satria ny OLAP moa izany tsy hoe ny andranomasina ny tena asany fa nahatany eto koa misy camion citerne izany nivadika tena Moramanga dia misy fiparehana hydrocarbure dia nanao ny action rehetra izany ny OLAP nangalana an'ilay hydrocarbure very sy nanadiovana ny faritra rehetra. Be dia be izany hoe miara-miasa amin'ny OLAP eny amin'ny faritra, izany hoe tafidy tao daholo izany ny service déconcentré rehetra, izany hoe ny miaramila, ny gendarme ohatra, miara-miasa amin'ny autorité koa, izany hoe ny district na ny commune urbaine eny amin'ireny faritra ireny. Dia misy toerana efa nametrahana ny materiellan'ny OLAP efa nazavaiko koa, ohatra hoe Antsiranana, Nosy Be, Tamatavy. Fa izany hoe rehefa misy izany ny loza dia ireo izany miara-miasa daholo hiatrehana an'izay loza izay. Inona tena avantagen'izay le fitaovana vaovao azy? Le fitaovana vaovao izany manara-penitra kokoa izy io izany raha ohatra ka le ady amin'ny solika anareo le resana, satria le barazy izany efa barazy tena laza kokoa, efa efikasy kokoa izy izany. Io moa izany arakaraka ny voan-dranomasina izany, satria miady tsika izany arakaraka ny voan-dranomasina. Taloha izany le barazy anany antsika ohatrany hoe par mer calme ihany izany no tena efikasy izy, fa le niveau amin'izao izany efa somary ambonimbony izany le niveau an'le fitaovana azotsika ao ny barazy sy ny pompy hipompena an'le solika izany raha misy very.